Raha ny mahakasika an'izay raharaham-pirenena izay dia manana ny ambarany ihany koa ny hery politika mitambatra na HPM. Asa sarotra ary maharitra tsy maintsy tanterahana mialoha, anatin'ny fifidianana ary aorian'ny fifidianana ny fampihavanam-pirenena, araka ny hevitry ny hery politika mitambatra. Ho azy ireo dia zava-dehibe ny fisian'ny FFM, saingy nosoritan'ny HPM fa tsy mifanaraka amin'ny foto-kevitr'izy ireo ny fandrafetana ny FFM ankehitriny. Tsika samy mahalala ary mahatadidy fa ny nanaovana an'io FFM io dia niteraka resabe teto amintsika teto satria na ny minisitray aza, ny minisitry ny fifandraisana amin'ny andrim-panjakana izay anisan'ny mikarakara an'io FFM io dia Sarotra aminay ny hiteny fa hoe hevitry ny HPM io nandrafetana ny FFM amin'izao fotoana io. Azo tsindriana izay zavatra izay. Ka ankehitriny moa izany dia efa mandeha miandalana izy io, manahirana, manahirana satria isika samy miaraha-mahalala fa naverina indray ny ireny Nomination natao farany ireny. Mikasika ny fifidianana, manaiky ny tetiandrom-pifidianana izay navoakan'ny Cenit ny hery politika mitambatra. Ny fifidianana madio, mangarahara, tsy misy fitaka ary eken'ny rehetra no tadiavintsika atongavana. Atao ahoana moa atongavana amin'ny hoe fifidianana madio mangarahara? Dia efa nametraka izay hoe ilay fifidianana madio mangarahara io mitaky fepetra. Inona fepetra takian'izany? Izay efa napetraka ny mpanao sonia ao amin'ny tondrozotra manomboka amin'ny andininy fahadimy ambin'ny folo ka hatrany amin'ny 30 izay manao hoe ny rehetra tokony hitady izay ezaka hisian'ny fitoniana sy filaminana ary ezaka eo amin'ny fampihavanam-pirenena. Izany hoe fintiniko izy hoe Tsy misy fifidianana tokony atao raha tsy misy fitoniana sy filaminana. Ary tsy misy fifidianana atao raha tsy mipetraka aloha ny atao hoe ny fampihavanam-pirenena izay miroso any amin'ny famotsoran-keloka. Ireo teboka ireo tokony hisy mialoha ny fifidianana mba hisorohana fiverimberenan'ny krizy eto amintsika. Ahafahana mivoaka amin'ny krizy dia manamafy ny tokony hisian'ny fifidianana mangarahara ny HPM ary mitaky ny hisian'ny fampihavanam-pirenena sy ny famotsoran-keloka mialohan'ny fifidianana ny HPM.